Ankasitrahana hatrany ny fanarahana ny fahitalavitra TNTV ao anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao manatra ny araba tompo kilasy tompo vavy ary asainy ampanajana ianao anjo izany hatramin'ny farany. Ny vaovao mahakasika ny sehatry ny fananantany ndeha nokafatsika ny fampahalalam-baovao mbola sehatra iray anjakan'ny kolikoly eto Madagasikara ny sehatry ny fananantany araka fanadihadiana natao teo anivon'ny Transparency International ao anatin'ity fanadihadiana entin'ny Tsoity ndeha narahantsika ny mahakasika izay. Fanametarana nataonay zany nilazan'izay hoe ny fahatsapan'ny olona izay manana ka zany ohatrany hoe amin'ny fitsarana olona mitorina manana afera ao amin'ny fitsarana dia ataontsika hoe eo amin'ny 20 isan-jaton'ny olona no milaza hoe manana fahasahiranana eo amin'ny lafin'ny kolikoly. Raha fananantany ny jerena eo amin'ny 70 isan-jaton'ny olona izay mikarakara tany zany na mutation ininina fandraika amin'izay hoe mifanehatra amin'izay hoe kolikoly izay foana fa izay ataoko hoe généralisation na hoe amin'ny ankapobeny izay pourcentage meko anao izay fa tsy zavatra précis akory fa raha jerena fotsiny hoe fitarainan'ny olona zany fitarainan'ny olona azonay izay no afaka teneniko anao hoe tena mikaikaika mihitsy ny olona hoe vola be ny aloha ao anatin'io service ny fananantany io nefa n'ilay zavatra tediavinao avy eo amatona ny voazo indrindray raha ho azo. Izay olona ny fananantany izay indrindra no mitranga eny Tanjombato eny amin'izao fotoana izao mampitaraina ny sasatsasany amin'ireo fokon'olona eny amin'ny fokotany saripody Tanjombato ny fisian'ny baorina mipetraka amin'ny ampahandalana eny an-toerana miteraka ny fitohanan'ny famovoizana io ary atahorana ihany koa hitera-doza ho an'ny mponina eny an-toerana ka mampilaza amin'ny tompon'andraikitra misahana izany ny mponina eny an-toerana mba hijery akaiky ity zava-misy ity. Erandrina tenaina no teny an-toerana no fanadihadiana mahakasika izay. Olona iray avy ety an-toerana ihany no nolazain'ireto fokon'olona ireto fa nametraka ireto borna en béton amin'ny arabe ireto. Tsy tokony hametrahana fiara ity efaritra ity, io no voalaza fa antony nametrahana ny borna. Nambarany fokon'olona nefa fa mampiteraka fitohanan'ny fifamoivoizana izany ary ahina ihany koa hiteraka lozan'ny mpifamoivoizana ho an'ny mponina raha ny nambaran'izy ireo. Eto dia fizevezen'ny conteneur sy semi regny amin'ny orinasa Tsinanana ato dia niteraka embouteillage be dia lasa misy accident ny hafarana satria io zao borna anankitelo hitanareo maso dia raha nisy ny fanantorana iroa hoe tsy mety ny zavatra na madama fa arabe mpanjakany ity dia izay indray zany nitoriny satria izy olo manam-pahefana dia nitoriny tany amin'ny polisy moa izay fa eto izany ry manao ansoavy zay fokon'olona eto amin'ny faritra saripody mba hijery akaiky ny zavatra mahazo anay izao satria manao sindry azo lena loatra le olona io amin'le hoe manampatra fahefana izy ka anareo tompon'andraikitra ambony amin'ny fanjakana mba hitsinjonay fa satria tsisy olona hitaraina tsisy olona hitsinjonay eto nasanareo amin'ny fanjakan'ny ambony ka manao ansoavy ay mba hijery akaiky indrindra nareo amin'ny commune mba angalany borna io satria hiteraka accident ny ankizy aminay eto amin'le fizezen'le camion eto dia arabe kely tokony na ohatra tsy azo izanoana tomobile eo tokony nasainy hoe tsy azo izanoana tomobile na nisy disadisany tamin'le olona anankiray fa sy ny vahoaka no ampizariny. Nanamafy ny teo anivon'ny fokotany fa tsy tokony hipetraka amin'ny toeran'io ireo borna ireo ary tsy misy ihany koa ny alalana ahafahana mametraka izany. Nanontany tamin'ny voalolo hoe nareo ve hoany manana taratasiny io dia efa fantatry raha hery io izy dia ary nanome taratasy ve dia tsisy io izy dia ary ny taratasy avy any amin'ny commune dia tsisy io izy fa tsisy idiran'ny commune fa aty dia teo moa nisy resaka kely ohatran'ny nafiakatra kely zany le teny tonga izy dia mivazavaza be ana dia avy eo zany avy mivazavaza izy dia ozy izy hoe andeho any amin'ny fokotany zao ho alefa ny convocation anao dia kinanjo zany nalefa le convocation tsy nandray izy fa avy eo izay indray naterany convocation ana polisy ary anamafisako ny teny rana bafy teo ny camion'ny orinasa mandeha amin'ny lalan'io be dia be zany ny fampiasan'io fa tsy hoe olona ray na roa nefa tsy tokony ho atao amin'io ko mangataka ny fitondrana koa zany mba hijery eo akaiky satria tsy mety io zavatra ataon'io satria ny aninay io manam-pahefana koa le olona dia izay natahoranay.
niezaka nitady ny andaniny izay voatona ho nametraka ny borna moa izahay nandritra ny fotoana nanaovana fanadihadiana teny an-toerana ianona ny fanazavana avy aminy saingy tsy nahita azy. Aiza ny tompona andraikitra misana nitrangataka izao satria dia milaza ny manao antso anefitra ihany ireo mponina voakasika. Nambaran'izy ireo mantsy fa mampiteraka disadisa sy savorovoro eo anivon'ny fiarahamonina misy azy ireo izao zavatra izao raha toka tsy misy ny karazana fanazavana avy amin'ny tompona andraikitra. Maro amin'ny olona no tsy mahafantatra ny fitsipika sy ny lalàna mahakasika ny fananatandry ka maro no voarebireby ary mitarika amin'ny fanaovana kolikoly. Namolavola boky torolalana mirakitra ireo fitsipika rehetra mahakasika izany sy ny torohevitra hanamorana ny fikarakarana ny taratasy tandry ny teo anivon'ny Transparency International mba hanampina ny rehetra ety mamonkitra io kolikoly eo amin'ny sehatra ny fananatany io. Ronaldo sy Chianto miaratina. Manahirana ny akamaroan'ny olona amin'izao fotoana izao ny fikarakarana ireo tonta taratasy mahakasika ny fananatany izay andanian'izy ireo fotoana sy vola maro. Nanantontosa boky torolalana hanamora sy hampianatra ny tsara ho fantatra rehetra mahakasika izany eo anivon'ny Transparency Madagascar ahafana miady amin'ny kolikoly amin'io sehatra io. Ny fahafantaran'ny olona ny torolalana sy ny lalàna mifehy izany dia efa dingana iray lehibe entina mongorana ny asa kolikoly eto amintsika ary tsy hisintona ny olona hanao tsolotra intsony raha araka ny fanazavana azo. Vokatra andrasanay dia voalohany indrindra aloha fahafantaran'ny olona n'ilay procédure izay ny zava-dehibe aloha voalohany indrindra satria io accès à l'information na hoe fahafantaran'ny olona ny lalàna misy ny procédure io no levier voalohany aditsika amin'ilay corruption. Rehefa miatsara izay fahafantaran'ny olona ny procédure izay mety tsy ho mora voarebireby izy amin'ilay kolikoly izany satria misy amin'ilay mpanerange hitanareo rehefa mandeha birao-panjakana ny tena hoe avy aty manao an'izao mila fanampiana kely kainao etc. Rehefa fantatry ny olona ny tokony atao rehefa hipetraka koa ilay dispositif anti-corruption dia tsy afaka hiteny intsony ireny intermédiaire sy rabateur ilay mpanera zany dia mba tonga saina ilay olon-tsotra zany ilay mahafantatra an'ilay procédure hoe tsy izany ny voalaza ny lalàna fa raha ohatra ka haka certificat juridique dia atsy amin'ny service tsy no alehako vola 2,000 no alohako dia tsy hisy ankoatran'izay fa izay ihany. Izay zany ilay vokatra andrasana fa izay vokatra izay mazava ho azy tsy rapitso tsy raha afaka pitso na afaka herinandro izay fa mbola mila fotoana ary izay ilay antsonan'ilay hoe ireo mpiara-monina antoka rehetra mila atao miaraka ilay izy satria tsy vitana hoe organisation anankiray na 10 ara na 100 fa tsika rehetra mila miaraka. Androany no natao ny fampahafantarana ity boky torolalana ity tetsy amin'ny IKM na ny fitoeran'ny kolontsaina eto Madagasikara. Boky izay nisoratan'ny avy eo amin'ny Transparency Madagascar izay niarahan'izy ireo ny asa tamin'ny Bianco sy ny Ministeran'ny Fananatany. Lafimba mahakasika ny tontolon'ny asa kosa indray mangataka ny ampitomboana ny olona sy ny enti-manana hoentin'ny solotenantsika hanatrika ny fivoriana ny tampony momba ny asa izay atao any Genève isan-taona rehefa amin'ny volana Jiona ny Confédération ny mpiasa malagasy na ny CTM araka ny fanazavana nentiny tamin'ny mpanao gazety androany. Zava-dehibe amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny asa eto amintsika ny fanatriana izany raha ny fanazavana nentiny izy ireo hatrany horantsika ny fanadihadiana. Ny anatrany isan-taona nisan'ny malagasy manatrika ny fionana tampony momba ny asa atao any Genève isaky ny volana Jiona. Efa iray sisa nanatrika izany tato anatin'ny taona vitsy raha toka efatra farafahakeliny solotenantsika. Solotenan'ny fanjakana 2, solotenan'ny mpiasa iray, solotenan'ny mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina iray. Ny tsy fampin'ny enti-manana izay etoan'ny fanjakana manontolo no anton'izany raha ny fanazavana nentin'ny mpiambana ao anatin'ny Confédération ny mpiasa malagasy na ny CTM. Noho izay tsy fampiny enti-manana izay koa raha toka tapa-bolana ny faharetan'ny fionana tampony resahana momba ny tontolon'ny asa maneran-tany io dia tsy afaka mijanona fa tsy efatr'andro ny solotenantsika. Ary ny resakany mpiasa manana ny anjara, ny mpampiasa manana ny anjara satria efa misy solotena malagasy any ka dia izay ataon'iny ihany. Ny mpiasa manana ny tokony ho teneniny eo amin'ilay komisiona, ny mpampiasa tokony hanana ny teneniny eo amin'ilay komisiona fa tsy hoe izay lazain'ny mpampiasa no lazain'ny mpiasa. Satria mety mandikandika ohatrany mantsy zany indraindray ny any am-batena izay lazain'ny fanjakana lazain'ny mpiasa tsy marina zany. Saika miainga amin'ny fanapahan'ny mpisehatra ao anatin'ny tontolon'ny asa avy amin'ny firenena maro atao any Genève io avokoa ny famolavolana ny lalàna mifehy asa eran'izao tontolo izao. Fantatra fa manana fahefana tsara ireo trangana fanososena zo sy lalàna mifehy asa. Miseho eo amin'izao tontolo izao ny fitsarana misahana manokana izany ao anatin'ny Convention de Genève.
rehefa andresaka izay tontolo ny asa hatrany isika dia andeha ho tohizana notokana androandry ny chefoy be pasitra ny sapandrarany ministera ny asa sy ny lalàna sosialy tany amin'ny faritra Vakina Karatriny azo atao ho amin'ity foibe toerany tsy avokoa moa fikarakarana ny antotaratasy rehetra momba ny asa na ho an'ny mpiasa mpanjakana izany na ho an'ny sehatra tsy miankina ho aratsika ny fanazavana. Fitarana 500 isam-bolana farafahakeliny no raisiny foibe toerany ratsan'ny ministera ny asa sy ny lalàna sosialy ao Vakina Karatra araka ny tatitra azo avy any an-toerana. Pirofo ny filàny vahoaka ity sapandrara ity izany raha nanofatrano hatrany ratsa mangaika ny ministera ny asa sy ny lalàna sosialy tany aloha. Ankehitriny kosa efa manana foibe toerana azy manokana ity sapandraram-panjakana ity. Androany no nitokanan'ny ministra tompon'andraikitra Andriamatoa Pierre Houlder sy ireo mpiara-miasa aminy io fotodrafitrasa-panjakana vaovao io. Bartemo toy ny trano tony zany trano voany namboarina ary natao izay mba natsara azy nandaniana vola mitetina any amin'ny 20 aitsika 20 sy 200 tapitrisa ariary 1,400 millions nanaovana an'izao trano zao sy ny kojakoja rehetra ny tamboho sy ny trano gardien sy rehetrarehetra trano natao mba hanatsarana bebe koa fomba fiasa sy ny fiasany ity direction régionale ny fonction publique travail emploi ato amin'ny faritra Vakina Karatra ity faritra izay fatatsika fa manana ny maizy azy toerana goavana eto amin'ny firenena fanaraka amin'izay mahagoavana zay isan'ny direction générale lehibe eto Madagasikara raha atao amin'ny fonction publique ity direction régionale ity satria misy direction régionale zay osaosa mihitsy amin'ny tsy fananana fitaovana tsy fampina piasa sy ny rehetrarehetra momba an'izany fa tsy maintsy atao ny ezaka tsikelikely ary dia zava-dehibe ny tafajoro amin'izao trano zao tokanantsika satria le andraikitra miandry an'ity ministera ity mihitsy ny goavana dia goavana. Azo ikarakarana ireo antotaratasy rehetra ilain'ny mpiasa-panjakana amin'ny sehatra miankina sy tsy miankina fanjakana ity fitoerana vaovao ity raha ny fanazavany ny ministry ny asa sy ny lalàna sosialy hatrany. Vaovao politika kosa indray nanainga ny olon-tsotra ny Ray aman-dreny ara-drazana sy ny mpitarika anivon'ireo fiangonana samihafa misy eto Madagasikara ary ny kandida ho fidiana filoham-pirenena ny teo anivon'ny UNMDH mba samy andrainy andraikiny isiany fifidianana ao anatin'ny fitoniana amin'ity fifidianana filoham-pirenena ity nanindry manokana ny mahakasika ny tsy tokony ampiasana ny fikambanana ny fiarahamonim-pirenena ampandaniana kandida kosa nefa izy ireo rahantsika ny fanazavana misy kokoa makasika izay. Tokony anetana ny malagasy fidy avokoa ny kandida ilatsaka ho fidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena manomboka izao ary tsy tokony isintsondy ny fanehoan-kevitra amin'ny fanoherana ny fifidianana satria matoa ny kandida iray mirotsaka ho fidiana dia efa vonona hifaninana hoy ny mpitarika ny UNMDH na ny fikambanana nasionaly malagasy miandry zon'olombelona. Izany raha teo ny famatorana tokony hananan'ireo ilatsaka ho fidiana ho hiatrany ny filohan'ny UNMDH Ramatoa Rafolisoa. Samy manana andraikitra ampilamy fifidianana io ny rehetra ho hiatrany ny fanazavany na zany olom-pirenena tsotra na ireo andray anjara amin'ny fifidianana sy ny mpanohana azy na ny fiarahamonim-pirenena sy ny fikambanana isan-tsokajiny. Na ny fiantsonanareo dia filoham-pirenena ka tsy mendrika ny ifanaratsy na ifandoto na ifanenjika be fatany fa ndao re mba iova tanteraka ny fomba fijery fa tena hoe ampiseho hoe olona manana didy olona mendrika ho fidiana satria matoa nanana izay hoe fahafahana irotsaka amin'ny lafiny rehetra na ara-bolo zany na ara-kolona na ara-pitaovana dia mendrika hitondra firenena avokoa ianareo 130 ho anay mpiafina zon'olombelona ka dia asehoy izay famatorana izay fahaizana mifehy teny amin'ny fotoanany fanomanana indrindra moa fa amin'ny fanaovana propaganda izay mba ohatra tsara ho arahan'ny olom-pirenena izay miandrandra filoha vaovao aminareo 130 izay milatsaka eo.
Notsindriny kosa nefa fa tsy azo ampiasaina andaniana kandida iray ny anaran'ny fiarahamonim-pirenena satria raha milalàna mifehezany fikambanana izany dia tsy manao politika ny fiarahamonim-pirenena fa mijanona amin'ny fanaovana asa andrindrana ny fiarahamonina ihany. Azo ny mpikambana atao tsara kosa ny manohana kandida izay tiany amin'ny alalan'ny anarany manokana. Ireo izay andeha hanohan'olona na andeha hilatsaka ho fidiana mihitsy ary zay zony koa dia tsy afaka mampiasa ny anaran'ny fikambanana zay hoentiny zany na hoe izay misy azy zany fa manotohina an'izay lalàna mife ireo fikambanana izay. Amin'ny fiarahamonim-pirenena miantoka ny fandrindrana ny fiarahamonina azy dia manainga ny volom-pirenena rehetra amita ny adidiny amin'ny fifidianana ary samy atsapatena ho tompona andraikitra amin'ny fametrahana ny filaminana ao anatin'ny fiatrehana ny fifidianana ny UNMDH. Fa ho fiomanana ny fiatrehana ny fifidianana izay hatrany dia manao antsoavo amin'ny fikambanana maro samihafa eo anivon'ny boriboritany voalohany ny amin'ny tokony hijereny tompona andraikitra sahady ny momba ny olom-pirenena feno taona tokony efa ny adidiny amin'ny fifidianana ny tompona andraikitra isan'ny tarainan'izy ireo ihany koa ny fahasarotan'ny fahazahoana ny karapanondrom-pirenena amin'izao fotoana izao. Erandrena Tenaina. Tsy tokony ho verezin-jo ireo olom-pirenena feno taona tokony anefa ny adidiny araka anefa ny ankevitry ny fikambanan'ny tanora eo anivon'ny boriboritany voalohany. Tokony hikaroka hevitra teny izao ny tompona andraikitra ahafahan'izy ireo manefa ny adidiny. Isan'ny notsindriny reto fikambanana tanora ireto ihany koa ny tokony hijeren'ny fanjakana akaiky ny mahakasika ny fanamboarana karapanondrom-pirenena nambaran'izy ireo mantsy fa sarotra ny fahazahoana izany amin'izao fotoana izao. Noho ny famaroan'ny mpifidy tsy voasoratra anarana nefa dia mangataka ihany koa zay ary manao antsoavo mihitsy zay amin'ny tompona andraikitra ambony tompona andraikitra ara-panjakana sy ny entité rehetra misahana izany ny mba hijerena sahady ny fepetra tokony ho raisina ho an'ireo olona zay tsy voasoratra ao anatin'ny mpifidianana nefa tokony hifidy sy anefa mijony amin'ny fifidianana. So mantsy miay izay so fotoana fohy indray alohan'ny fifidianana vao avoaka ny fepetra dia hitondra fikorotanana sy fahasahiranana ho an'ny vahoaka mpifidy indray izany. Ary farany dia manao antsoavy ihany koa izahay ho an'ny ratsamangaika toy ny district sy ny fokotany manao ny karapanondro fa zay mahatsapa fa miasarotra ny fanaovana karapanondro eny na ho an'ny olona vao nahazo taona feno 20 taona izany na ho an'ny olona andolo karapanondro dia mangataka izay tompoko mba ny amorana ny antota taratasy indrindrandrindra ny fanafainganana ara-potoana izany fanaovana karapanondro izany. Vaovao avy eo anivon'ny ministera ny raharaham-bahiny mifandraika indrindra amin'ny resaka fitandrona fahalemana kosa indray. Tanterahana eo anivon'ny ministera ny raharaham-bahiny manomboka androany ny atrikasa iraisam pirenena momba ny tsy fahafahana mampiasa na manao andrana amin'ny fitaovam-piadiana ara-nokleary eto amin'ny faritry ny ranomasimbe Indiana. Atrikasa izay natao ampafantarana ny voka-dratsy ateraky ny famokarana sy ny fampiasana ary ny fanaovana andrana amin'ny fitaovam-piadiana mahery vaika ho an'ny tontolo iainana eto anivon'ny faritry ranomasimbe Indiana. Fanampanazavana. Zava-doza no ateraky ny fisina fampiasana fitaovam-piadiana nokleary aty amin'ny faritry ny ranomasimbe Indiana na ho an'ny olombelona na ho an'ny zavaboary hafa. Mba ho fisorohana ny tsisiny zany no antony namolavolana ny atrikasa tahaka izao ahafahana manohatra ihany koa ny mety ho fikasan-dratsy ny firenen-kafa ka ny parlementaire avy amin'ireo firenena efa nankatoho ny fandrarana ny famokarana sy ny fampiasana ary ny fanaovana andrana ny fitaovam-piadiana mahery vaika eto anivon'ny ranomasimbe Indiana no mikandoho mandritra izao atrikasa izao ahitana ny Maurice, Comore ary i Madagasikara. Mazava ho azy fa Madagasikara dia mbola tsy mamokatra izany fitaovam-piadiana zany kanefa izy moa nanampo fa ny asa fampiororona dia hahatratra ny niveau zay misy azy amin'izao fotoana zao ary heverina fa anisan'ny loza anankiray lehibe ny tatao maneran-tany ny asa fampiororona. Faharoa manaraka an'izany iarahantsika mahita fa amin'ireny faridranomasina somaliana na Djibouti ireny dia misy ireo jolahy zay mpanafika ireny sambo lehibe izay mandalo amin'ireny ka nohon'izany
ireny olona reny dia tsy ferina fa mety ampiasa zany fitaovana mahery vaika zany aty afaritra izay misy atsika ka dia aleo misoroka toy izay mitsabo. Satria tombontsoa iraisana ny fanoherana ny fampiasana ny fitaovam-piadiana nokleary aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina dia takiana hoy ny solombavambahoaka malagasy ny ankatoavan'ireo firenena rehetra voakasika izany io fifanarahana iraisam-pirenena momba ny fandrarana ny andrana nokleary io. Zay fotsiny zavatra mampiahy misy ireo firenena tsy anatin'ny état membre firenena valo izay matanjaka sasany fananao essai nucléaire reo zany mampiahy isany napetraka hoe nahoana moa raha reo firenena valo reo misy ny accord diplomatique misy ny ataontsika hoe échange diplomatique nefa manina moa raha mba tokony mba hisy zany karazana ataontsika sanction na hoe fandrisendazy farafaratsy mba ho membre agnaty mba ho état membre zany ao agnatin'izay izy ary firenena makambana moa zany efa nandefa feo mba ho fandrisendazy zany mba hisiany zany hoe objectif an-tanjona hisiany filamina maneran-tany na ny pays au monde. Rampitso no ifarana izao atrikasa izao. Fa feno 20 taona tamin'ity taona ity no itsanganan'ny fidina ny Fonds d'intervention pour le développement isan'ny asa nisongadina nataon'ity sapandrara ity tamin'ny fitondrana ankehitriny ny resaka vatsinankohonana tokantrano misy 9 alina sy 3 hetsy no nisitraka izany tao anatin'ny distrika misy 7 teto Madagasikara izay ahitana ny tapahantrana ambandrindra ny bati iraisam-pirenena moa no mamatsy vola ny asa ataon'ny FID ary miara-miasa akaiky amin'ny UNICEF ihany koa izy ireo ao anatin'ny asa ataony. Ronaldo Andrianjafetrany sy Anto Miaratina. Napafantatra ny asa iandreketany sy ny asa vita nandritra ny 20 taona nijoroany ny FID na ny Fonds de l'intervention pour le développement ny fananganana fotodrafitrasa no tena afantarana ny FID saingy nifantoka kokoa tamin'ny fiahinany sosialy ny ponina izy tao anatin'ny 7 taona izany hoe nanomboka ny taona 2024 amin'izao fotoana kosa tetika asa telo lehibe ny asan'izy ireo dia ny FSS na ny filets sociaux de sécurité ahitana ny vatsinankohonana ho fanampiana ireo tokantrano tena sahirana any amin'ireo distrika 7 ahitana antrana ambony ndao ianatra ary ny asa avitra mirindra eo ihany koa ny FSSFA tetika asa fanohanana ireo tokantrano tratry ny ahitany any amin'ny faritra Tsimonosy ary farany ny MRI fandarana asa miompana indrindra amin'ny fananganana sy fanarenana fotodrafitrasa manerana ny nosy. Raha ny avy any amin'ny Banque mondiale no resahana eo amin'ny 36.7 millions de dollars eo ny vola azo avy amin'ny Banque mondiale anateterahana ny asa ao anatin'izay financement FSS zay ny 1 million 200 000 USD amin'ny kosa no avy any amin'ny UNICEF misy an'ilay composante na koa hoe programme anakiroa ngeza be atao anatin'izay tetika asa FSS dia ny hoe transfert monétaire pour le développement humain en TMDH na fantatry ny be sy ny maro kokoa izy hoe vatsinankohonana misy koa anefany ny agent contre travail productif na koa hoe asa avitra mirindra izay asa anankiray izy io fanateterahana ao anatin'ny tetika asa FSS ihany koa dia ho an'ny TMDH na ny vatsinankohonana zany dia eo amin'ny 39 000 ménages ny resahana tokantrano no resahana fa tsy hoe isan'olona no misitraka ny vatsinankohonana io izay hita any amin'ny faritra 5 manerana Madagasikara distrika 7 ho an'ny ACTP na ny asa avitra mirindra na ny hoe agent contre travail productif dia 32 500 ménages no misitraka ary miasa ao anatin'ny région anankidimy ihany koa izy io dia districta 5 ny lula raha ny FSS ihany no resahana dia eo amin'ny faritra 5 no iasana dia distrika 7 fa ankoatran'io FSS io misy koa ny atao hoe FSSFA na hoe Fonds de sécurité sociaux fonds additionnel izay nanomboka tamin'ny 2016 ary farana hatramin'ny 2020 io FSSFA io indray any tsy mitateraka mihitsy ny asa rehetrarehetra atao le faritra anankiroa Androsy Anosy no iasana amin'io ary distrikta 9 no iasana eo amin'ny 65 000 ménages indray ny bénéficiaire an'io. Mariana fampanatanteraka ny tetika asa-panjakana eo amin'ny lafiny sosialy ny FID eo ambany fiahin'ny primature miara-miasa akaiky amin'ireo ministera voakasiky ny tetika asa toy ny ministera ny ponina ny ministera ny fampianarana ny banki iraisam-pirenena no mamatsy volan'ny asa taony ary isan'ireo sampandraray iraisam-pirenena miara-miasa akaiky aminy ny UNICEF sy ny ONN.
Vaovao mahakasika ny fanadiovana kosa olona manodidina 500 ao amin'ny boriboritany fahenina fokon'olona sy avy amin'ny rafitra fanadiovana ary ny fidiovana RF2 niaraka tamin'ny mpiasan'ny komuna Antananarivo renivohitra ireo no nanantotosa ny fanadiovana faobe teny an-toerana ny maraina teo etsika izay tafiditra indrindra amin'ny fisorohana sy ny fiadiana ny fiparitahan'ny valanaretina pesta fanadiadiana. Fokon'olona sy avy amin'ny RF2 izany hoe ny rafitra fanadiovana sy fidiovana ary mpiasan'ny komina Antananarivo renivohitra misy 500 no niarany salata amin'ny fanadiovana faobe teny amin'ny faritra 7 ao anatin'ny fokontany 13 ao amin'ny boriboritany fahenina eny Ambohimanarina ny maraina teo lalankely alabe tsena ary fanadiovana ireo lakan-drano tsentsina no natao tamin'izany etsika ity moa dia tafiditra amin'ny fanambin'ny komina dia ny amin'ny hoe Antananarivo tanàna madio sy iombonan'ny malagasy fa indrindra iadina sy isoroana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina pesta izay manomboka mahazo vahana amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana ny tompon'andraikitra. Ila madio ny tanànatsika. Izany dia nanokana fotoana ny boriboritany fahenina nanadio ny boriboritany fahenina androany. Izany hoe manomboka eto Akazamanga atsimo ka hatrany Andramamena. Izany dia afaka manokana mampentana Antananarivo. Tsy ny lalana lehibe ihany no atao amin'io fa ny zanadalana rehetrarehetra. Sady fafana zany misy manao curage zany hoe misy misikotra ny tatatra reny sy ny dalana. Ny faharoa dia fatatika fa amin'izao vanim-potoana izao dia vanim-potoana indrindra mampilokatra ny valanaretina pesta ka dia miezaka izay zany misoroka avy hatrany satria taty aminay tamin'ny herintaona atao amin'ny fokontany Ambodiady dia nahitana an'izay resaka pesta izay ka misoroka avy hatrany zany ny boriboritany fahenina atao anatin'ny komina Antananarivo. Olona nieritreretra manao an'izao asa zao dia olona misa any amin'ny 500 any hatramin'ny 700 isa olona zany hoe ny mandrafitra an'ireo dia ny komina urbaine Antananarivo miaraka amin'ny direction rehetrarehetra tarihan'ny tanàna ny staffny ny fanatanteraka rehetrarehetra sy ny secrétaire général izay fiateatoerana amin'izao fotoana izao ny boriboritany fahenina ny mpiara-miasa rehetra ny rafitra ataontsika hoe RF2 izany hoe fidiovana sy ny fanadiovana ary ny fokontany rehetra mihitsy. Ny sekretera jeneraly komina Antananarivo renivohitra ny délégué ny boriboritany fahenina moa no nitarika ity etsika fanadiovana faobe natao androany teny Ambohimanarina sy ny manodidina ity. Ho fantaritsika ao anatin'ity fanadiadiana entiny andomiaratiana ity ny asan'ny sofera asaina ianao anaraka izany. Vola manodidina ny 5,000 isan'andro no entiny sitraka mody raim-pianakaviana mamelona ankonana amin'ny asa fitateram-bahoaka. Toy ny asa rehetra ihany ity asa ity raha ny filazany maro ireo olana sedrainy tao anatin'izay roa taona nanaovany ity asa ity izay. Ankoatra ny arerahana mbola olana ihany koa ny fisian'ny fitohanan'ny fifamoivoizana sy ny fiakaran'ny vitsolika ary ny fifamaliana matetika eo aminy sy ny mpanjifa. Soferako izany dia mitondra tomobila fitateram-bahoaka. Dia amin'ny roa taona sy tapany teo. Izay aloha ny asa misy dia izay natao. Nandalo fianarana eny zany. Tokony raha ny tena izy zany dia tokony izay mihitsy. Tsy mitovy mihitsy zany ny olona mianatra sy ny tsy mianatra raha hoe samy mampiasa ny lalana. Fetsifetseny an-dalana na amin'ny embouteillage ary. Raha hoe tsy misokatra zao ny lalana dia tokony tsy andeha na priorité ary ohatra. Fa raha ohatra ka hoe olona tsy nianatra ianao dia priorité izy dia izay manao abus de priorité foana izy na hoe na efa hoe maty ary ny lalana iray tokony hijanona ianao zany ny andehana an'ilay iray. Na ny 5 sasany eo miala any hatrany. Dia ny riva arakaraky ny olona indraindray amin'ny fito sasany. Tokony havelona aloha zany raha ny tena marina. Ny asa rehetra zany tokony hoe mahavelona rehefa hoe izay ilay asa. Ny ety aminay ety akato zao dia tokony raha hoe misy mpianatra isan'andro dia izay vao hoe tsisy mpianatra ohatr'izao dia mangingy. Aty aloha tsy dia misy rehefa tokony tsy hisy raha mpiarana asa. Rehefa misy ny olana dia tsy maintsy hoe voatery tsara. Fa ny amin'ny volanjera matetika misy olona malivaly, anaty vatra frais. Nefa tsy fatany fa ilay fiainana anio afampiankina tsy voatery hoe gasoil ihany na ohatr'izao. Fa dia manjanaka akio zao raha hoe vidy sakafo dia efa miakatra ny vidim-piainana fa tsisy an'izany akitarainy hoe izao ny fandehananay amin'ny isan'andro na ohatr'izao na hoe izao ny vidin'ny vitananay anio. Dia iny ihany koa no manakatona izao fampahalalam-baovao izao ankasitrahako fenanao nanaraka izany hatramin'ny farany raha mpitsindra ny fotoanantsika manaraka. Metraka ny mandra-pitafy ary tombo kilasy tomboko vavy.